manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalipsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Ry havana malala ao amin'ny tompo, ampitomboina ao amintsika ny fahasoavan'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Tonga indray ao anatin'ny fandarana manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompontsika amin'ity maraina mahafinaritra ity na amin'izao toandro nalinalina izao izay ianaranao ity fandarana ity, fianarana Baiboly izay voalazan'ny tenin'Andriamanitra moa manao hoe tsy tsara raha tsy manam-pahalalana ny fanahy ary ny Hosea toko fahefatran'ny fahenina dia hoe ringana ny oloko noho ny tsy fampinina na ny tsy fisin'ny fahalalana. Ka dia miarabantsika manona ny fiadanan'ny tompo amintsika atao anatin'ny tokantrano anaraka ty fandarana ity hatramin'ny farany indrindra ny ao amin'ny Deutéronomie toko fahavalo moa ny resaka eto androany zany ka dia mampiomananao sady zay fa dia hiditra ao anatin'izay tenin'Andriamanitra izay antsika. Miarabanao tena koa pasteur Heritiana. Ya manona ny fiadanan'ny tomponao pasteur Tovy dia miarabantsika menakavy ihany koa tompoko. Raha mety ianao dia mba hiary hivavaka tsika tompoko ary ho anao izay ao anatin'ny tsy fahasalamana na misy fanaintainana ny amin'ny lohanao na ao amin'ny atoka na tsy dia nahita tory tsara tamin'ny alina na misy fisetona lalina dia lalina izay mahazo anao, manasitrana anao Jesosy amin'izao fotoana izao. Hivavaka tsika tompoko. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra izay ny an-danitra, Andriamanitra mpamonjy ianao, Andriamanitra mpanasitrana ianao, Andriamanitra mpanafaka ianao, ianao ilay voalazan'ny tenin'ny soratra masina fa fananganana ny maty sy fiainana. Jesosy isaorana ianao mandefa n'ity teninao ity izay voalazan'ny tenin'ny soratra masina fa mandefa ny teninao ianao dia manasitrana. Ary zany teninao zany manongotra ny loharanona rehetra rehetra ao anatin'ny vatan'ireto olon-dreto, mampiena ny fivitosana rehetra, mamerina amin'ny laoniny ny fahasalaman'ity olona ao anatin'ny tsy fahasalaman'ity, manasitra an'ireo karazana alahelo sy vesatra, fahakiviana, fisetona lalina ao anatin'ireto olona reto. Za dia manasitrana anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ny tanan'ny tompo hanendry loharanona rehetra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana ianao amin'ny aretinao, sitrana ianao amin'ny fanaintainana izay mahazo anao, sitrana ianao amin'ny ireo karazana fivitosana eo amin'ny vatana amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao tompo hanasitrana n'ity olona voan'ny tazo ity, na ity zaza na ity tanora tratrany kotrotro ity tompo, ainao atao tsy mifidy aretina hositraniny ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala zany aretina zany, midina amin'ny laoniny zany hafanany zany, miala daholo loharanona aretina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrany ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Mankasitraka anao tompo fa manendry za loharanona aretina zany ianao ary miafana tanteraka zany amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Ihany tompoko, ndao hamaky ny andalan-tsoratra masina antsika Deutéronomie toko fahavalo dia toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manao hoe fampatsiarovana ny nitondran'Andriamanitra ny Israely sy nampanetrehan'ny tena azy ary fananarana azy andrao miavonavina izy ka manadino an'Andriamanitra. Ny lalana rehetra izay andadiko anao an'io dia tandremo arahinareo mba ho velona ianareo ka ia maro ary hiditra sy andova ny tany izay nianianan'i Jehova tamin'ny razanareo omena azy. Ary tsarovo ny lalana rehetra izay nitondran'i Jehova Andriamanitra ao anao tany anefitra izao 70 taona izao, hampanetry tenanao sy izatoetranao ary ahalala izay ao am-ponao
na hitandrina ny didiny ianao na tsy dia nampanitry tenanao izy ka namelanao nona dia nanome anao ny mana ho anao izay tsy fantatrao na nyrazanao ampafantariny anao fa tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa zay rehetra loko ny vaman'i Jehova no iveloman'ny olona ny fitafianao teny aminao tsy rovitra ary ny tongotrao tsy nivonto zao 70 taona zao ka hoako ho fantatrao amin'ny fonao fa tahaka ny fananaran'ny olona ny zana ny fananaran'i Jehova Andriamanitra ao anao ary tandremo ny didin'i Jehova Andriamanitra ao mba andehananao amin'ny lalany sy atahoranao azy fa Jehova Andriamanitra ao efa hampiditra anao any amin'ny tany soa dia tany misy renirano sy loharano sy ranolalina eny amin'ny lohasasyny tendrombohitra tany misy vary tritika sy vary ordea sy voaloboka sy aviavy apongaben-danitra tany misy azo oliva sy tantely tany izay ihinananao hoanina amin'ny fananara-po sady tsy hanajava-mahory akory eo ianao tany misy vino ny vato ao aminy ary ao amin'ny tendrombohiny no iadinao varahana ary rehefa nihinana ianao ka voky ary misaotra ny Jehova Andriamanitra ao no ny tany soa izay nomeny anao dia mitandrema fandrao adininao Jehova Andriamanitra ao ka tsy tandremanao ny didiny sy ny fitsipy ny ary ny lalàny izay andidiko anao an'io fandrao rehefa mihinana ianao ka ho voky ary nanao trano tsara ka mitoetrao ary miamaro ny ombonao sy ny ondry amanosinao ary mitombo koa ny vola fotsinao sy ny volamenanao ary mitombo ny fanananao rehetra dia hiavinavina ny fonao dia ka ho adininao Jehova Andriamanitra ao izay nitondranao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny trano nandevozana izay nitondranao tany amin'ny efitra lehibe sady matahotra izay misy mena ranafo sy maintso koa dia tany mangetana tsy misy rano ary nampivoaka rano ho anao avy tamin'ny vatolampy avovato izay nanome anao mana hohanina tany anefitra dia zavatra tsy fantatry ny razanao mba hampanetry tenanao sy zatoetranao ary anisoanao any amparany ary andrao ianao anao anakapo hoe ny tanjako sy ny herin'ny tanako nahavoriko izao areny izao fa tsarovy Jehova Andriamanitra ao fa izy no manome anao hery ahavory arena mba hahory ny fanekena izay nianianany tamin'ny razanao tahaka ny amin'izao anio izao fa raha manadinany Jehova Andriamanitra ao mihitsy ianao ka manaraka izay Andriamanitra hafa sady manompo azy sy miankohaka eo anatrehany dia milaza aminareo maromaronao fa arikana tokoa ianareo tahaka ny andrikanana ny fireneny samihafa izay arikany Jehova eo anoloanareo no andrikanana anareo satria tsy niainy ny feon'i Jehova Andriamanitra areo ianareo ya izay fampianarana izay indray zany pasteur no anisan'ny fampianarana lehibe androany tena lazaiko hoe lehibe pasteur ity fampianarana an'io ty ary ataoko hoe tena miantoka ny ahafahan'ny mpino mandroso ara-panahy ny ahafahan'ny zanak'Andriamanitra mandroso ara-panahy Andriamanitra manko pasteur dia manana tanjona lehibe ny fivavahana kristianina izay tsy mitovy velively amin'ireo fivavahana maro isan-karazany eto ambonin'ny tany ny fivavahana amin'ny razana zao ohatra pasteur misy olona vavaka amin'ny razana dia hoe taio zay mba ho afaka baka taio mba hanakarena ohatra zany dia resaka fitahina eto ambonin'ny tany any raha miresaka hoe fivavahana amin'ny Bouddha zao ianao ohatra dia resaka hoe zavatra eto ambonin'ny tany any asanao raha ohatra hoe ninina zany Andriamanitry ny olona dia miresaka zavatra ara-matériel ary matérialy zavatra eto ambonin'ny tany any fa ny mahasamy hafa ny fivavahana kristianina pasteur Tovy dia miresaka fiainana mandrakizay miresaka lanitra miresaka ny ao ambadiky ny fahafatesana hoe ao ambadiky ny fahafatesana ane ka mbola misy fiainana mahafinaritra izay nomanin'Andriamanitra ho an'ireo izay mino azy misy fiainana mandrakizay nomanin'Andriamanitra ho an'ireo izay nandray an Jesosy ka vonina nanompo an Jesosy izany zany pasteur Tovy Rivotra Marivony no mahasamy hafa ny fivavahana kristianina amina fivavahana hafa dia miresaka ny lanitra izy
ka Andriamanitra dia te hitondra ny olona ho amin'izany toerana izany pasteur. Andriamanitra te hitondra ny kristianina ho amin'izany fiainana mandrakizay zany. Fa anisan'ny lalana hisintoman'Andriamanitra ny olona raha ny principe ny testamenta vaovao pasteur ny nafahan'i Jesosy ny tona olona ho any an-danitra dia fahagagana foana. Azonao manao fahagagana aloha Jesosy, manasitrana ny manangana ny malemy izy, mampahiritra ny masono jamby izy, izay manasitrana mararomaro izy, dia ao ambadika ireny fahagagana ataony ireny dia mitory teny amin'izay izy hoe ny tena tanjona ny dia toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very zay tramino azy fanana fiainana mandrakizay. Nataony nahazo trondro be da be ry Petera sy ny apôstôly, Petera sy Jakoba, fa tao ambadika iny dia nitory teny Jesosy mba handresena lahatra ny olona fa misy angeny mandrakizay, misy angeny mandrakizay. Nomeny sakafo ny olona na atao sakafo tsombo mahavoky olona tsombo 5,000 pasteur Tofo, fa ny ao ambadika ireny dia fitoriana filazany tsara hoe tery ny lalana makany amin'ny fiainana ka vitsy ny makany fa malalaka sady migodana ny fahaverezana maro ny tsofokana. Ny principe ny testamenta vaovao zany pasteur dia izao, miditra amin'ny fahagagana aloha Jesosy, miditra amin'ny resaka fitahina aloha Jesosy, miditra amina fanasitranana aloha Jesosy, andresena lahatra ny olona dia avy eo izy vao mampianatra ny olona amin'izay ny hoe mampianatra ny olona amin'izay izy ny hoe ho avy ny faharandro, hiverina tsy hoe eny amin'ny raha hoany lanitra akaiky ny farany, toy izao ny famantarana mahakasika ny farany zao tontolo izao, manao fahagagana aloha izy. Zay izy vao mampianatra an'ireny pasteur. Ary hatramin'ny androany ny principe amin'ny baiboly pasteur Tofo, hatramin'izao tsika miresaka izao dia izay ihany, itsika eto ranomarina dia mitory fanasitranana. Tsika mirahalahy eto matetika nitory tenitsika dia mitory foana eto hoe manasitrana Jesosy, ary hitantsika ireny fijorona vavolom-bela be da be reny pasteur, tena manasitrana Jesosy, mamaha olana amin'ny tokantrano Jesosy, dia hitantsika tsara fa be da be ny olana mahazon'ny olona amin'ny problème tokantrano eto miva. Manao fahagagana rabola Jesosy, manangana fiainana Jesosy, dia hitantsika ao anatin'ireny fijorona vavolom-bela sy tory-teny ireny pasteur, fa be da be fiainan'ny olona mitsangana amin'ny fomba mahagaga ny olona mavita trano, amin'ny fomba mahagaga tonga ny vola million milliard, sitrana ny olona, afaka ny olona. Principe an'Andriamanitra mihitsy pasteur ny hoe rehefa hitona olona ho any an-danitra dia manao fahagagana aloha mba handresena lahatra ny olona. Rehefa hitona olona ho amin'ny fiainana mandrakizay dia manasitrana aloha Jesosy pasteur Tofo. Zany ny zavatra hita ato anaty baiboly iray manontolo. Misy tsy maintsy misy fahagagana, ary zany ny ataontsika eto nge pasteur. Itsika dia mitona ny olona hoe tongava hovahana olana, tongava ho afaka amin'ny troso, tongava hositranina amin'ny aretina, tongava mba ianao tsy mahita tory, tongava fa hita tory ianao, horoana ny tromba mampijaly anao, horoana ny devoly mamatitra anao, horoana ny fahaverezan-tsaina, tongava. Fa ny tena tanjona amin'ireny pasteur Tofo dia tsy ao amin'ny fiangonana vaon'ny oloko ny tanjona amin'ireny. Ny tanjona amin'ireny dia tsy ny hanasitrana anao fotsiny, ny tanjona amin'ireny dia tsy ny hampanan-karena anao, fa ny tanjon'Andriamanitra amin'ireny pasteur dia any amin'ilay tany Kanana. Ny tanjon'Andriamanitra amin'ireny dia amin'ny fiainana mandrakizay. Ny tanjon'Andriamanitra amin'ireny dia ny fiainana mandrakizay ny ao ambadika ireny fahagagana ireny. Tsy hitona olona ho amin'ny vaon'ny oloko, tsy hitona olona ho amin'ny pasteur Eritena sy pasteur Tofo, tsy voninahitra ho antsika pasteur hoe hito amintsika eto ny olona dia mahazo voninahitra be tsika satria manana fiangonana matanjaka, fa ny planin'Andriamanitra ireny dia misy tany namboarin'Andriamanitra, misy tanàna namboarin'Andriamanitra dia ilay fiainana mandrakizay. Io pasteur no zavatra lehibe indrindra amin'ny resaka fitoriana filazantsara. Azonao lay izy. Ity anefa ny olana pasteur, ary tena problème fondamental mihitsy amin'ny resaka fivavahana kristianina. Be da be ny mpino lasa variana ao amina fitahina. Izany hoe novonjen'Andriamanitra izy, nafahan'Andriamanitra tamin'ny aretina izy, nafahan'Andriamanitra tamin'ny olana ny tokantranony, sitrana izy niva ny problème rehetra, dia misy be da be mpino pasteur raha vao nanomboka nitahin'Andriamanitra dia nanomboka lasa miverin-dalana, lasa varim-bariana,
rehefa nanomboka notahian'andriamanitra dia nanadino an'andriamanitra ary zay natonga an'andriamanitra nanome afatra lehibe amin'ny mosesy eto ho an'ny zanak'israely tsarovo Jehovah Andriamanitra ao fa sao dia ninany ianao mivoky ianao nahazo zay ny tediavinao ianao dia adininao Andriamanitra. Io pastera ny tena erreur nampino maro be io. Nanomboka rehefa niverina ny vadiny verina tao tokantrano dia nanomboka nangingina amin'izay izy dia nanomboka tsy mivavaka intsony. Nanomboka rehefa nilamba le problème arabola le tsosa iny va nanomboka eo dia nanomboka nanadinodino ary nanomboka tsy hita intsony mitady an'Andriamanitra. Nanomboka rehefa sitrana firifiry pasteur amanjato ny amarivo ny amanalina ireo olona nandray fanasitranana raha ny hita amin'ny masoko fotsiny pasteur tena efa aminarivo ny amanalina izay nandray fanasitranana fa vao afaka herinandro taoriana fanasitranana nanadino an'Andriamanitra. Reny pasteur na tena erreur be reny satria lozany eo ambadiky reny raha mijery ny toyan'io tantara io ianao dia rozy izy Andriamanitra hoe ho kapohako ianao ho tahaka ny ray aman-dreny nitaizanjanany dia misy kapoka alefa an'Andriamanitra ho an'ireo olona manadino ary zay nge ny natonga ny baiboly nilaza eto amin'ny rehefa andininy fafolo izy ary rehefa ninany ianao ka avoky ary misaotra ny Jehovah Andriamanitra ao no ny tany soa zay nomeny anao dia mitandrema fa ndrao adininao Jehovah Andriamanitra ao ka tsy tandremanao ny didiny andidiko anao an'io fa ndrao rehefa ninany ianao ka voky ary nanao trano tsara ka mitoetra ao ary miamaro ny ombonao sy ny ondriamanosonao ary mitombo koa ny vola fotsinao sy ny volamenanao ary mitombo ny fananao rehetra dia hiavonavona ny fonao ka ho adininao Jehovah Andriamanitra ao izay nitondranao nyvoakany amin'ny tany Egypta ny tany fanandevozana. Jerenao pasteur tena nampitandrina mihitsy Andriamanitra ho an'ny mpino eto tandremo so manadino fa tsy mora pasteur ny lalam-pivadika ary tsy mora ny kapoka ataon'Andriamanitra anyren'le olona zay fananaovan'Andriamanitra fahagagana fanasitranana kanefa nivadika tamin'Andriamanitra tsy mora ny valin'izay pasteur atofo. Tsy mora ny valin'izay satria ny antony dia Andriamanitra zany pasteur raha namonjy olona anankiray dia araka le teninao teo hoe tsy eo amin'izay lay fahagagana zay loatra ny tanjon'Andriamanitra fa hatrany amin'ilay fiainana mandrakizay somary iverenako kely ilay atao hoe principe an'Andriamanitra teo zay pasteur Hertina. Ina moa le atao hoe principe an'Andriamanitra? Rehefa misy tanjon'Andriamanitra tiano hotratrarina na famonjena tiano ataony dia araka ny teninao teo pasteur hoe manao fahagagan'Andriamanitra alefany zany le fahagagana na ao anatina tontolona problème anankiray zay tsy hitan'ny olona tsony ny andaminana azy eo amin'ny fetra farany zay azony olona tratrarina dia eo mihitsy Andriamanitra no manomboka ary dia mahavariana tokoa fa amin'ny fomba tsy ho takatra ny saina mihitsy ny amahan'Andriamanitra zay problème zay. Ohatra kaiky hoe navoaka an'Andriamanitra tao amin'ny tany Egypta ireto zanak'Israely reto raha ny marina dia tsy nisy ezaka nataon'ny zanak'Israely na kely azy akoatriny hoe miala tao Egypta zay fotsiny mandeha tongotra miala tao Egypta fa niezaka zany tsisy hoe izy no mitana fitaovam-piadiana dia izy no mamon'ny Egyptianina dia niazakazaka mafy manao maratao dia niazakazaka mafy na izy nandatsaka ny avandra vaventy na nandefa ny Ezipito fa andraikitr'Andriamanitra no manao an'izay miracle an'izay famantarana sy fahagagana izay. Dia rehefa tafavoaka tao reo zanak'Israely reo dia mazava ho azy fa nanao aleloha sy amen reo nideran'Andriamanitra tena tsy mbola nisy fiderana mihoatra lavitra noho izany mihitsy raha mamaky ny tenin'Andriamanitra tsika ny amin'ny salamo 1:20 any dia fiderana tamin'ny amponga tapaka sy tena ditsy disoatran'izany mihitsy. Fa izao kosa nefa ny pasteur ny atongavana any amin'ilay tany Kanana raha ohatra zany miresaka amin'ity tany Kanana atao anatin'ny baiboly ity tsika ilay tany Kanana lay ao amin'ny Israely amin'izao fotoana izao io dia izao ny zavatra nampiasain'Andriamanitra nametraka izy lalàna sy didy ho an'ireo zanak'Israely reo
nametraka izy manao hoe ity no lalàna zay arahanao, ty no fitsipika zay arahanao, ity no feuille de route zay tsy maintsy tandremanao mba hatongavanao any amin'ilay tany kanana. De jereo tsara le osa izy eo amin'ny andininy faharoa manao hoe tsarovo ny lalàna rehetra zay nitondrany Jehovah-Andriamanitra ao anao tany anefotra zao 7 taona zao, hampanetry tenanao sy izatoetranao ary ahalala zay eo am-ponao ary hitandrina ny didinao rehetra, de nampanetry tenanao nanome anao mana ho aninao izay tsy fantatrao na ny razanao ampahafantariny anao, fa tsy mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra zay aloako ny vavan'i Jehovah no iveloman'ny olona. Ny teto zany pasteur de nisy zavatra nataon'Andriamanitra mihitsy ilay tanjon'Andriamanitra toy izy ny Baiboly manao hoe nampanetry tenanao a. Manina moa ny olona anankiray natao manetry tena satria misy mety avinavina ho aminy ao, mety misy fizahozahoana ho aminy ao na fibebona, ary eo matetika no anisan'ny mahatonga an'ireny le kapoka mandrivorivo eo amina pino anankiray na ny olona anankiray tsy mino. Misy fotoana mandeha ohatran'izao ohatra ny toriteny, de rehefa mandeha ny toriteny de misy olona miavinavina tsy mety andreny tenin'Andriamanitra mihitsy. Ao moa no misy manakina, ao no misy manaratsy, ao no misy miteny manao hoe koratsinareo rery no vavakako, ao no misy miteny manao hoe io ne resaka bisin'andry zalahy io fitadiavam-bola andry zalahy io resaka toriteny io. Da be dehibe samy manana ny filazany moa ny olona, fa oray ny akamaroany malagasy de tena manaiky mihitsy hoe mila vavaka ny firenena, mila vavaka ny tokantrano tsy raray avy. De matetika ny olona manao ohatran'ireny miavinavina ohatran'ireny ho avy ny fotoana, ary zay le fotoana an'Andriamanitra zay de tsy azo dinganina mihitsy, ary zay fotoana an'Andriamanitra zay ihany koa de tsy azo elana. Ozy izy ny Baiboly nampanetry tenanao a. Da didiko tsara ny tantaran'ny Nebokadnezara mpanjaka, ny avinavina ny rehare zany Nebokadnezara mpanjaka zany eo amin'ny Daniel 4:4, fa tonga ny afatra avy any amin'Andriamanitra hoe atao manetry tena ianao aloha satria miavinavina, de mihinam-bilona tahaka ny omby any anatin'ny say ianao. De tany izy nandritra ny 7 taona mandra-piaikiny fa ny avo indrindra na Jehovah-Andriamanitra larilanitra sy ny tany izy no Andriamanitra. Tonga say Nebokadnezara ny farany mpanjakan'ny Babilôna ny aiky zay Andriamanitra vao nanala azy tao anatin'izay toerana tena ratsy zay, satria mihinam-bilona ohatriny ny omby zany eny sarotro zany. Eo raha lasana bavy malala no tiako kasehana amintsika ho za hoe raha mbola tsapanao am'izao fotoana zao, mety ny ataonao milamina tsara ny tokantranonao, salama tsara ianao am'izao fotoana zao, ao anatin'ny hery sy tanjaka mihitsy ianao am'izao fotoana zao, de mieritreritra ianao hoe tsy misy ilana an'Andriamanitra, fa aza miandry kapoka zay vao mahatsiaro an'Andriamanitra, aza miandry hoe Andriamanitra no anetry tena anetry anao. Zay mantsy le ozy Baiboly eto manao hoe nampanetry tena anao, zany hoe nahetry n'Andriamanitra mihitsy. Aleo re olona manetry tena toy zay miandry an'Andriamanitra anetry, fa rehefa Andriamanitra no manetry de tsy maintsy midina ny ambany zay olona ataon'Andriamanitra manetry tena zay. Ary zay mahatonga ny Baiboly milaza eto pasteur manao hoe fa tsy ny mofo ihany ozy no veloman'ny olona, fa ny teny rehetra zay laoko ny vavan'Andriamanitra. Marina fa ny aina tao anatin'ny fahagagana foana le zanak'Israely, fa rehefa nanomboka ny tombo ny fahalebiazany ara-panahy, nanomboka ny tombo ny fandrosoany ara-panahy, satria tadidio anefa ny fanompona an'Andriamanitra tsy mijanona eo fahagagana foana, fa misy fitombona io tsy mijanona eo fahazazana ara-panahy foana. Ny zazakely anankiray tsy hoe inono amin'reniny foana efa 20 taona, fa misy dingan'ny fitombona ny fanompona an'Andriamanitra, de arakaraky ny andehananao no itombonao. De eto zao ny Baiboly tsy miteny manao hoe fahagagana isy fahagagana itranga eto, fa nambara indray de ozy izy manao hoe tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona, fa ny teny reka zay aloako ny vavan'Andriamanitra zany hoe ny valim-bavaka azo ny pino anankiray zany rehefa manomboka manao dingana fanompona an'Andriamanitra izy, de amin'ny alalany amin'ny fiainany amin'io tenin'Andriamanitra io, amin'ny fakatoavany n'io sitrapon'Andriamanitra io, amin'ny fihinanany amin'ilay tenin'Andriamanitra. Ozy izy Jeremia mpaminantoko 5:12 hoe hitako ny teninao ka ny hoaniko, zany hoe mihinana n'ilay teny zany, miaina ao anatin'ilay tenin'Andriamanitra mihitsy, de arakarak'izay no itombon'ilay olona de hitahin'Andriamanitra. Ary zany ry havana ny fomba hitehirizana na hoe gardena ny fitahina io. Be dehibe ny olona tahin'Andriamanitra ne pasteur telo volany, fa aveo votsitra le fitahina de miverina le problème. Ny marina amin'ireny olon'ireny de tsy tafiditra ho am'le teny fikasan'Andriamanitra manao hoe zay tahinao Jehovah de vao tamandrak'izay votsitra eo ampelatana no ohatra le fanasitranany raisy ny tany am-piandohana, miverina le aretina.
na miverina indray le problema be teo aloha resaka tokantrano na resaka troso ny antony lasa tsy miaina araka le tenin'andriamanitra ka arakaraka le fiainanao amin'ny tenin'andriamanitra no iazonanao le fitahin'andriamanitra satria tadio fa andriamanitra tsy mita ihany fa miaro any koa raha nitsodrano zanak'israely mosesy ao amin'ny nomere toko fahinandiny faevatra ambyroapolo dia zao nitsodrano voalohany hitahanao anie jehovah ka hiaro anao zany hoe sady fitahina l izy no fiarovana pasteur heritena marina zany pasteur iverenako le resaka teo le hoe fanetretena hoe jehovah mampiatra ny olona mpiverin-dalana pasteur ny olona manadino an'andriamanitra ka miverin-dalana hoy izy any amin'ny oabolana any manao hoe sarotra ny lalam-pivadika sarotra ny lalam-pivadika satria inona le ahoana moa pasteur ny mampasarotra azy pasteur ty ohatra zao rehefa manomboka manompo ny tompony lehilahy kiray na vehivavy akiray dia ozy izy ny tenin'andriamanitra manao hoe ny amin'ny zavatra ho avy no anontany ao izy izy fa raha ny zanako sy ny asan'ny tanako dia hoana aoka ho adidiko ihany ny zanako ozy izy sy ny asan'ny tanako dia ho adidiko zany hoe rehefa nanomboka nandray an'i jesosy ny olona iray dia eo am-piaran-tanan'andriamanitra ny fiainany azonao adidin'andriamanitra ny fahasalamana adidin'andriamanitra ny fiarovana an'io lehilahy io ho adidin'andriamanitra ny fiarovana ny fahasalamany ho adidin'andriamanitra ny mamany olany adidin'andriamanitra ny amin'ny ray manontolo rehefa nanomboka nanompo an'andriamanitra ny olo ray fa ity ny tantara gravy be amin'ny fotoana izy miverin-dalana amin'ny fotoana izy miemotro dia nidika an'izay ny tanan'andriamanitra eo foana fa izy miala eo mpiara-tanan'andriamanitra tadidinao le tantaran'ny joba zao ny vakeo kane pasteur ny tantaran'ny joba atao amin'ny joba toko voalohany rehefa ny resaka tamin'ny jehovah satana dia andiny favalo vakeko joba toko voalohany andiny favalo dia ho jehovah tamin'ny satana efa nandinika ny joba mpanompoka va ianao fa tsy misy tahaka azy eny ambonin'ny tany fa olona marina sy mahitsy izy sady matahotra an'andriamanitra ka mifadany ratsy fa satana dia namaly an'i jehovah ka nanao hoe motsy fanantenanjavatra va no atahoran'ny joba an'andriamanitra tsy ianao va no manao fefy manodidina azy sy manodidina ny tranony ary manodidina zay rehetra nananrehetra no tahinao ny asan'ny tanany ka manenika ny tany ny omby amanondriny eto satana dia resy lahatra mihitsy ary nahita mihitsy ny masony satana tena nahita pasteur hoe ity joba ity dia misy fefy manodidina azy misy fefy manodidina ny fananany rehetra misy fefy manodidina ny tranony misy fefy manodidina ny fiainany joba tsy ny akohonana itsika io zany pasteur tsika tsy mahita ary zany no mahatonga amin'ny famosaviana tsy possible ho tafiditra amintsika mihitsy zany no mahatonga amin'ny famosaviana tsy nizaniza mpamosavy sy omby asa sy dadarabe tsika rahalahy reto ke pasteur halan'ren'le pilalaody reny halan'ireny le pilalaody raha tsy hala mpamosavy tsika satria tsika manapotika ny asany eto foana ary reo tena mikendry mihitsy ahoana ny anapotenan'izy roa lahy reo aiza fa zao tsy possible zany tsy possible mandrakizay satria misy fefy manodidina atsika misy fefy miaro atsika sy miakona atsika misy fefy manodidina ny tranotsika ary tsy possible ho tafiditra ao famosaviana sy ny ataka ny devoly asa raha mazavitra pasteur ireto mpino reto zany ireto kristiany reto raha tena nanolo tena ho an' jesosy izy pasteur tovy dia tsy possible izany mihitsy ny hoe izy famosaviana akasika anao izy devoly akasika anao zavatra anankiray mampametra-panontaniana raha vao misy mpinoka manantona pasteur ka hoe tratrana famosaviana pasteur eto ambavaka nisy namosavy io pasteur tsy possible zany fa nisy atsirambona atao azonao raha eo apela tanan'andriamanitra zany ny fiainanao sy ny akonanao tsy possible zany pasteur amin'ny famosaviana fa nisy irika atao ozy izy ny ten'andriamanitra amin'ny efetraniny aza manome fitoerana hoan'ny devoly aza manome midika an'izay amin'ny teny frantsay dia hoe aza manokatra varavarana idirany devoly zay izy amin'ny teny dika teny fototra ny tena marina kokoa aza manokatra varavarana idirany devoly mahatonga ny famosaviana tafiditra amintsika zany dia nisy varavarana sokafanao omaly raha nanao délivrance pasteur
de nahita vehivavy anankiray misy cancer zao mitongony cancer fier be zay mitongony eo de nanontany azy a satria mivangin'ny fanay masina ovina anao nomboka mivavaka tato a de za pasteur ozy izy efa mivavaka tato taloha afanotsoronao zay mihitsy fa miverin-dalana ozy izy efa mivavaka tato ozy izy taloha fa miverin-dala le raha matoko moa raha matohy be zay de tsy mbo aigny kory nanafinafina an'le zavatra nyteneniny fa efa mivavaka tato ozy izy fa miverin-dalana de tratrany eo aretiny ozy izy de netiko tany ampomasy netiko tany ampilalao ody ratsy reny fa tsy sitrana de zo za miverina mivavaka ato zao ndray pasteur cancer be eo amin'ny tongony eo eo amin'ny ranjony eo cancer tena hitanao zany niala efa mivavaka izy zany taloha fa niala teo am-pelantanan'Andriamanitra nanafika azy am'izay ny devoly sy ny famosavina de izy io tratra io izy io tratra io nisy rahalahy zay nandeha tamin'ny Facebook tamin'ny pasteur tratrana cancer matsiravina be teo amin'ny tarehany teo amin'ny maso ny orony tarehany teo tena grave be ny aretina anazy io rahalahy io nanaovana antsoavy be tato amin'ny Facebook teto izy fa tena hita hoe fa tena lalina be le aretina aloha efa lalina be le aretina de nisy mpino tato amintsika zany mpanompon'Andriamanitra nakany aminy de niteny taminy hoe maninona nefa ianao raha mandeha mivavaka de teo izy zany no nitsotra le fianakaviana hoe izy io izy efa mivavaka be taloha e efa mivavaka tao vaony oloko tao izy fa nisy fotoana izy niemotra kely zay le niemotra kely zay ke pasteur tsy moramora zany mora tenenina zay le hoe niemotra kely zay de izy io izy tratrany anao fa efa vita vaony oloko tao efa mivavaka be tao izy io izy fa somary niemotra kely cancer grave be pasteur zay na tonga ny baiboly nolaza amin'io sarotra lala mivadika za pasteur tena mampitandrina ny olona mihitsy a hoe rehefa nanomboka nanompo an'Andriamanitra ianao de atandremo miverin-dalana fa tsy mora ny mahazo anao raha miverin-dalana ianao surtout ianao mandrokandroka devoly io hitanao le hoe miala ianao ry satana miala ny asana devoly miala ny ozinao eo fianako miala ny tokantranoko tsy mora amin'ny satana ngery pasteur mahenao an'izany ianao mandrondroka azy zany ary vinitra ny tarehan'ny devoly miaraka amin'ny tena hoe miomana verenan-dalanao ty verenan-dalana eo elaka miemory eo ala ary mangatsitsika fa matiko ela ianao venanao nroka devoly ety hitsakitsao satana hitsakitsao miala ianao satana tsy mihila anao a piteko ianao miala amin'ny fianako tampotampoka eo ianao de hiverina nompo an'ny devoliny ray niala teo am-pelantanan'Andriamanitra niala teo amban'ny fiarovan'Andriamanitra niala teo amban'ny fitantanan'Andriamanitra teo am-pelantanan'Andriamanitra ianao to de tsy tafiditra ny devoly zao ianao hiala de hiverin-dalana loza pasteur ny eo ambadika sa hoy a mantsiana hoe loza ny eo ambadika sa izany no mahatonga an'ireny le hoe Andriamanitra nge pasteur tena tsy mitsitsitsitsy mihitsy ary tena tsy mivazivazy izany no mahatonga an'ireny le hoe accident tampoka potika tampoka ny toe ary io ny tena mahaolana pasteur moramora kokoa pasteur tovy ny hoe olona mbola tsy mivavaka mihitsy le olona no andeha hivavaka moramora kokoa ny anafahana azy no le hoe efa nivavaka izy taloha fa niverin-dalana de avy eo hiverina hivavaka Jesosy niteny ray andro fa raha miala amin'ny olona mifanaratsy ray de mitetiny tatiny tany tsy misy olona izy mitetiny tany tsy misy olona ireo fanaratsy reo ka indray andro izy raha miverina izy de jereny le trano izy hoe miverina madio le trano izy de hiverina de mitondra fanahy fito ratsy no izy no teo aloha mitondra fanahy fito ratsy tsy ilay fanahy ino no miverina fa na mitondra fanahy fito ratsy izy ohatra zany lala mpivadika sy miverin-dalana pasteur tofo izany hoe raha miverin-dalana le olona de tsy le de voly anankiray niditra tao amin'ny taloha izy mbola tsy mivavaka iny no miverina fa mitondra fanahy fito zany hoe lasa valo zany azonao lasa valo izy ka raha de voly folo ny tao anatin'le olona de mitondra fanahy fito noho izay lasa valopolo izy zany azonao ary izay ny mampanahirana ary jerenao daholo ny lanan'ny olona mpiverin-dalana fa ny olona mpiverin-dalana rehetra pasteur atovina rivotra marivony ka tratrana loza iny ray mandeha ary retina iny ray mandeha sarotra amin'ny manasitrana an'io vehivavy io
ratsy fibebahana lalina fa io na itety mpitsabo anaiza anaiza itedy dokotera sy hôpitaly sy klinika anaiza anaiza tsy sitrany io pastera raha tsy miverina amin'Andriamanitra tsy sitrany io satria le izy efa ararotina fanaly aretiny riska be pastera ny fiainan'ny olona ny verin-dalana io lehilahy io raha toka efa nivavaka be taloha ka tratrana problème indray mandeha averiko tsara tratrana de tsy moramora ny mamany olana io antany io izy enao fa efa vavaka taloha ka miverin-dalana tsy mora pastera fa mila fibebahana lalo fa reny ny mahatonga an'le hoe tsy avotra tsonony izy fa lasa nidoboka any amponjy potika hatramin'ny tokantrano tratran'ny aretina ny zanany de maty izy ny sarabady rehefa zoinao reny olona ireny de efa nivavaka be reny taloha pastera fa niverin-dalana ratsy be izy zay no natonga ny baiboly milazy de renao eo amin'ny 9:50 ary raha manadino ny Jehovah-Andriamanitra ao mihitsy ianao ka manaraka izay andriamanin-kafa sy manompo azy sy mikohaka eo anatrehany de milaza aminareo marina de marina tokoa aho fa aringana tokoa ianareo ahoana hony hoaringana tokoa ianareo tahaka ny andringanana ny firenena samihafa zay aringany Jehovah eo anoloanareo ary handringana anareo satria tsy nian'ny feon'ny Jehovah-Andriamanitra reo ianareo tsy indriny tsara to izy fandringanana matsiravana ho aniza moa izy reo ho an'ny reto olona ozy izy hoe fa raha manadino ny Jehovah-Andriamanitra mihitsy ianao ka manaraka andriamanin-kafa sady manompo azy sy mikoky eo anatra manaraka andriamanin-kafa ozy izy pastera inona moa le andriamanin-kafa le andriamanin-kafa nge pastera tsy le mikiky azo ihany azonao tsy reny io vola lasa ny tompotomponao io arena lasa ny tompotomponao io nonjay ianao nanambady de narinao Andriamanitra nadinao Andriamanitra fa nivady kelinao io no lasa Andriamanitra ao zany pastera le andriamanin-kafa tsy voatery le hazo ny kikisan'io ihany le hoe andriamanin-kafa tsy voatery tantarabe foana tsy voatery tantarabe foana le andriamanin-kafa fa io zavatra anakalozanao an'Andriamanitra hoe nahazo asy ianao nahazo fidiram-bola ianao de iny ianao fa tsy mivavaka intsony nanomboka nahazo fitahina ianao nanadinao an'Andriamanitra ianao vo nanomboka niteraka ianao de nanadinao an'Andriamanitra attention ranambavy anao ny ale fa nyretorotra ianao niteraka ave ianao fitotoana fanambadinina reo mivady tsy niteraka no ndray ianao mba nivavaka de mba nahazo zazakely de nahazo zazakely ianao de iny ianao fa tsy mivavaka tsony hoe zay nilatsika an'Andriamanitra kiry malala fa nga ianao ny tompony ainy io zanaka io tsy manozona pastera mampafantatra ny toy any tantara fotsiny fa tsy manozona fa nga ianao ny tompony ainy io zanaka io lo io no anadinonao an'Andriamanitra vo niteraka ianao de lasa tsy mivavaka intsony vo nahazo vola amina miliara nahazo orinasa natsagana orinasa tsy nitsagana ny ery de ozy izy ianao vo nitsagatsagana dolodolo ndratsaretsy de ozy izy ianao hoe tena milamina amizay lamina fiainako mety amin'ny fiainako tsy mila nizaniza attention pasteur ratsy be zay pasteur za miteny an'retolo rehetra ratsy be mivokatra zay ratsy be pasteur ny vokatra zay le hoe fanadinona an'Andriamanitra nahazo asa lasa directeur ianao de iny ianao fa lasa indray mandeha isam-bolana sisa makany am-piangonana indray mandeha isaky ny telo volana sisa mahita tao foana ianao rehefa lady mahita tao foana ianao rehefa sabotsy adinonao Andriamanitra adinonao oralahy hoy amantsy ianao mbola tsy tary ianao miverena aingana amin'Andriamanitra aza vela izy zavatra mandrivorivo tsy apozonao amin'ny segondra tsy eritreretinao aneralahy ianao ne manao calcul ianao ne manao calcul za zao efa manana 200 millions any amin'ny banky milamina za efa navita trano atsy io nga raha mitiko inona ny olana amin'io lafiko 2 milliards io za manana tomobile firy ny ampiasaiko raha tsy mandeha ny atsy za ndray manokatra orinasa sinona tsony jina moa ny lako an'Andriamanitra diso calcul ianao any amin'ny zavatra tsy eritreretinao nikity an'Andriamanitra anao ary any amin'ny zavatra tsy eritreretinao no amelezany devoly anao satria inona ny atao pasteur efa niala taminao le fiarovana niala taminao le fefy manodidina nalazainy satana tamin'ny Job le hoe tena misy fefy manodidina niala taminao io ary potika ny afaranao hoy amantsy anao raha lasanabafy raha niverin-dala ianao miverena fa mbola tsy tara miantso anao raha niemitra ianao ka mahita ny titoroteny ty ity toroteny ty aza atao hoe mampangididiny sofinao de afadio any fa mampatahotra koa rety pasteur reto tombotsoa anao mareny ty toroteny ty ary tombotsoany vady aman-drany koa mareny ty toroteny ty
faza miditra am'zany hoe avadio any fa inona koa ny anina am'zany tsy fampitahorana ho anao zany fa fampiatson'andriamanitra anao hitodika aingenadengena fa tsy hoe lasa ministra lasa député lasa olona ambony nanana ny toerana de vola am'zay ny diso fanantenana sy diso hevitra am'zany anao miantso anao ara-lasena mbavy miverena amin'ny sitrapon'andriamanitra miverena am'izay lazain'andriamanitra hitanao tokoa ny tompo melohany amarana azy pasteur Tofy raha iverina ianareo dia horasikondray ozy ny tenin'andriamanitra zany hoe ny fiverenanao no andrasan'andriamanitra manoloana zany antsoantso zany fa le olona koa tsy voatery ho mpanan-karena ihany koa pasteur hoe netiny nataony fa na dia ao anatin'ny mbola ady mafy ary ianao am'izao fotoana zao tantarany Joba io a nisy malasa saina kely izy teo fa Joba dia tao anatina fizahatoetra tena mahavaivay mihitsy satria de naringana daholo ndray anazy teto ny fananany a tena potika ny momba azy rehetrarehetra ny ala le fiarovana dia ny aina tao anatina ady mafy tena ady mafy mihitsy Joba ary dia raha tadiditsika tsara dia ny teniny vadiny eo amin'ny Joba toko faharoa eo manao hoe maninona raha miala amin'andriamanitra ianao manadinoan'andriamanitra mihitsy ianao de aleo mijanona am'izao ianao fa ozy izy Joba manao hoe tahaka ny tenin'ny vehivavy adala ozy ny teninao fa moa ny soa ihany vandratsika avy amin'andriamanitra fa tsy ny ratsika io zany hoe ny afatra tiany Joba ho resahana de hoe na ho tahina ako na mety ny ataoko na tsy mety tsy hiala amin'andriamanitra tsy volana nanompoako an'andriamanitra tsy hoe rehefa marary de manompo an'andriamanitra na hoe rehefa mandalo ady ana mandalo fitsapana de ielako andriamanitra tsy zany mihitsy fa na de ao anatin'ny ady mafy mihitsy ary ianao am'izao fotoana zao tena hitanao hoe tsisy fisokafana mihitsy ny lalana nefa ianao mpanompon'andriamanitra misy zavatra oatra mitatao zany eo ambony lohanao mampitahotra hoe isan'izao no avy de za de mampirisika atsika tsy ny fialana amin'andriamanitra ny zava-dehibe fa ny fifikirana amin'andriamanitra ny fiorenana eo anatrehan'andriamanitra satria ny lalany hitondran'andriamanitra io a tsy takatra ny saina io de mahavarina mihitsy misy olona ne manompo an'andriamanitra tonga de mety be ny ataony fa misy olona manompo an'andriamanitra taritin'andriamanitra ao anatina fitsapana ao anatina fizahatoetra ary ndraindraiza de mefarany amina tena faravana sy fampitehina mihitsy aloha misy fanadiovana mihitsy aloha ataon'andriamanitra ohatran'io tantarany Job io kanefa de zao pasteur ny olona rehetrarehetra natahin'andriamanitra izy eo ampiandohana na mandalo ady izy eo ampiandohana ka miazona tsara ny teny fikasan'andriamanitra ka tena manompo sy mijoro amin'ny fanompona an'andriamanitra de marina foana ho a le teny lazaina teo manao hoe zay tahiny Jehova tsy maintsy voatamandrakizay nitovizany zany amin'ny farany de samy tsy maintsy ho tahin'andriamanitra izy eto ambon'ny tany ary amin'ny ho avy de fiainana mandrakizay zay ny mahatonga le andin'ny fahavalambey folo sy ny fitambey folo teo manao hoe tsarovy Jehova Andriamanitra ao fa izy no manome hery anao havory arena dikan'izay teny zay zany ho an'ny zanak'Israely ray manontolo ary ho atsika zay mandre an'ty fandaran'ity de hoe aza manadino an'andriamanitra ianao rehefa tahin'andriamanitra fa aza manadino an'andriamanitra ihany koa rehefa ao anatin'ny ady mafy tsarovy foana Jehova Andriamanitra fa na manany ianao na ory ianao androany na mety ny ataonao na tsy mety ny ataonao izy mbola manome anao hery inona moa le hery de zao tanjaka sery ara-batana io vatanao salama io sainao afaka miketrika zavatra tokony atao io ary indrindrandrindra lay fahasoavana ara-panahy zay apetraka Andriamanitra ao anatsika tsarovy Andriamanitra ao anatin'ny ady ianao rahalahy aza miemotra ao anatin'ny ady zany hoe fananinona ono tsy nivavaka de hoe nandalo ady mafy fa tsy manambola atao rakitra tsy manambola atao fafolo-karena tsy zany nijeren'Andriamanitra ny etaetam-ponao tena androso hitady an'Andriamanitra zany tena hoe jeren'Andriamanitra zany farakarak' zay etaetam-ponao zay no amalin'Andriamanitra vavaka anao ary tadio ane ozy ny soratra masina manao hoe moa mety manadino ny zana amin'ony va ny vehivavy ka tsy amindra fo amin'ny alokon'ny kibony eny mety manadino izy fa iza kosa ozy Andriamanitra tsy mba manadino anao zany hoe tsy adinon'Andriamanitra nareo olona voatary eo pasteur tsy adinon'Andriamanitra ihany koa zay ianao zay mandalo ady mafy fa ny zava-dehibe fotsiny de hoe mifikira amin'Andriamanitra ary araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo tena ataovy zavatra fady eo andohanao mihitsy zany hoe mimonomonona ka hiverin-dalana hiala amin'Andriamanitra zany hanadino an'Andriamanitra hoe voatay ianao nahazo vady ianao nahazo zanaka ianao nahazo fiara na nahazo trano tsara tare ianao na lasa ny ampitan-dranomasina ianao de aty ampitan-dranomasina ianao zao am'izao fotoana zao mijery ty fandarana ty de manomboka manadino an'Andriamanitra ianao fa variana miaraka amin'ny vazaha ty de tandremo tsara fa ny valin'izay sarotra ozy ny tenin'Andriamanitra le hoe le lalam-pivady na hoe ao anatin'ny ady mafy ianao de io monomonina hoe tsy hitako miany zay Andriamanitra mamaly vavaka eo zao verangano mahazo ana hatramin'ny vavahako ako ty vao maika simba tsy fiteny zany ny fiteny de mahay makasitraka an'Andriamanitra amin'ny lalany hitondrany
fa tsy ho maizina foana ny andro fa tsy maintsy mbola amiratra io ny lalany marina taka ny fipokandro voamaraina ary miamazava-mandrapitatao vonan'ny andro ny tantaram-piainanao mbola tsy maintsy mitohy ary raha mifikitra amin'andriamanitra ianao ka mandeha mahitsy eo anatrehany zero tsara ny tantara ato anatin'ny baiboly a fa niarany ainga tamin'ny mosesy daholo ry zanak'israely reo niarany ainga tamin'ny josoa ry eo ekipa folo mirahalahy niaraka tamin'izy kaleba fa le folo mirahalahy tsy tafiditra tao amin'ny tany kanana satria monomonina sy ny verin-dalana nanatsatso ny tenin'andriamanitra nanakina ny hevitr'andriamanitra fa josoa tafiditra tany amin'ny tany kanana noho ny fakataovana ny tenin'andriamanitra nanao zay mahafaly teo anatrehan'andriamanitra dia nihinana tao amin'izany tany kanana zany izy pasteur ertina ary dia tahaka an'izany izy na hoe niainga ny ara-depara daholo ary za teo amin'ny fanompona an'andriamanitra ny ara-vita batisa dia tadio fa misy no tonga ary misy no tsy ho tonga misy olona no voavonjy ile hoe zay maritra hatramin'ny farany no vonjena fa misy olona tsy ho voavonjy mihitsy satria ena tenatelany eny rehefa mandalo fitsapana na mandalo fitahina be dia manomboka miala tsikelikely amin'andriamanitra manadino an'andriamanitra ary zay le mampalahelo ndraindray hoe isaky ny voadona ve vao mba hafana fo isaky ny voadona ve anao zay anao vao mba hatsiaro an'andriamanitra isaky ny ohatrany tsy mety ve ny atao mipiatso ny varotra ataonao ohatrany tsy mety ny fandrarana ataonao zay ve mba hatsiaro an'andriamanitra dia noho ny fandraharana ve no hatsarovana an'andriamanitra no tia aretina tsy sitram-panafody ve no hatsarovana an'andriamanitra fa maninona raha tsarovana foana izy amin'ny fotoana rehetra fa io andriamanitra io rehefa tsarovanao fotoana rehetra ka tompoinao fotoana rehetra dia miaraka aminao fotoana rehetra io a pasteur ertina maran'izany pasteur hoy tsika hoe fotoana iverenana sora lasina bavy rehefa ao anaty faharavahana fampiterina tanteraka ianao ary tsy mahita tany eletsony hoe miverena fa mandray ianao ny tompo raha milomanao anaty arena sy voninahitra ianao ankehitriny-dralahy mbola tsy tary hoe amanjanao verena rahalahy fa aza vela kapoka mandrivorivo amin'ny fotoana segondra tsy apozonao any amin'ny marary ianao voatsiaro an'andriamanitra ianao ka hibebaka fa miverena dia mbola tsy tara fa miandry ianao ny tompo hivavaka tsika pasteur tofa misaotra jesosy fa tanteraka somatsara ny fampianarana teto androany fampianarana ho an'ireo zay mitady varim-barena mitady iverinindalana mitady varina amin'ny fanimpotsampony vola fanimpotsampony arena fanimpotsampony asa fanimpotsampony tokatrano jesosy io aza vela hovarina amin'izany zay fa tovy matsiaro anao aza vela anadino anao zay fa tovy matsiaro anao mino zay fa ny fampianarana rehetrarehetra teto dia nampitombo anay ary afany manao dingana lalindalina sy lavitavitra indray ane amin'izao fanomponanao zao dia hotahinao ireto vahoaka mpanaraka fandarina ireto misy sora jesosy io amen saisengamba zany pasteur no azo nampitainy teto androany ia dia mifarany amin'ny fotoana tsika ho amin'ny manaraka hotoizatsika ny fampianarana veloma tompoka tahin'andriamanitra reo tompoka manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo genesis ka hatramin'ny apokalypsia ianarana ny famakafakana ny tenin'andriamanitra mihevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazana izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao maraina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur randriany malala hertina davidson sy ny pasteur tovonarivo tre marivona manasantsika rehetra tovoka